Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy ho anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Ny varatraza antonony no mandrafitra ny toetry ny androntsika amin'ny ankapobeny raha ny sary azo amin'ny zanabolana ho an'ny androany. Hiverina malefaka kosa izany ho an'ny andron'ny rahampitso tolakandro ary hihalefaka hatrany ny andron'ny alakamisy sy ny zoma. Hisy fiakarana miandalana noho izany ny maripana ambony indrindra manomboka an'izay andron'ny alakamisy izay. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka miatoato any amin'ny faritra Ambatosoa sy Antalaha. Hisy kosa ny tandrifin-drahona vitsy aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Andrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro. Hisy ny zavona vao maraina ho aty amin'ny afovoan-tany raha toa ka hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandron'ny alarobia kosa indray dia noravita miatoato hatrany aty amin'ny faritra Ambatosoa sy Antalaha, andrahondrahona ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo raha hibaliaka hatrany ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso izay ary dia hanodidina ny 18 ka hatramin'ny 22 degré celsius ny aty amin'ny afovoan-tany, 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny ilany atsinanana, raha toa ka 27 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny aty amin'ny ilany andrefana. 33 degré celsius kosa ny maripana vao vinavina ho an'ny faritr'i Betsiboka. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny andron'ny alakamisy kosa indray dia mbola hisy hatrany ny orana malefaka miatoato aty amin'ny faritra Ambatosoa sy manodidina an'i Antalaha, andrahona vitsy ny aty amin'ny ilany Sava sy Alaotra Mangoro, hitoetra ny zavona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Hifandimby kosa ny rahona masin'ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny andron'ny lakamisy dia hanodidina ny 19 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 degré ny aty amin'ny tapany atsinanana, 26 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny ilany andrefana, ka 32 degré celsius kosa ny ambony indrindra ho an'ny tapany avaratra. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia hitoetra hatrany ny zavona vao maraina aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy. Andrahondrahona ny tapany avaratra atsinanana ary hisy ny orana malefaka miatoato any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo ho an'ny tolakandron'ny zoma raha toa ka hibaliaka hatrany ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 23 degré ny aty amin'ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 ny aty amin'ny ilany atsinanana, raha toa ka 27 ka hatramin'ny 31 degré kosa ny ilany andrefana. 33 degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritr'i Betsiboka. Izay no azo natolotra ho an'ny androany. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.